Miarahaba antsika rehetra tonga eto amin'ny fandaharana Face à face Negocios iarahana amin'i Loïc. Androany moa izany tsika dia hiresaka amin'ny mpanakanto Loïc ihany koa. Izy io akaiky io, miarahaba anao Loïc. Ameko fitenenana rehefa avy eo izany fa aleo aloha za no hanomboka anazy. Dia ny zavatra ataontsika androany izany, hitsofoka bebe kokoa tsika amin'ny fahafantarana an'izany hoe Loïc izany hoe izy Loïc dia inona zavatra tena ataony, dia misy izany information maromaro ho zaraina aminareo mpijery mahakasika ny Loïc. Ny zavatra tsara marihana dia izao, ho fandraisanareo anjara amin'ny kilalao atao satria misy kilalao atao izy ity dia manao j'aime publication nareo dia manao j'aime ny pejy dia manao commentaire, rehefa manao commentaire dia asiana an'le soratra hoe face à face negocios aloha zay vao le commentaire, ohatra zany hoe miteny hoe face à face negocios. Tsara be le izy na hoe face à face negocios a, inona ny cadeau, zay zany a nanaovantsika anazy a, de bonne chance daholo. Miarahaba antsika rehetra ihany koa any an-tokantrano any a, de miarahaba an'i Loïc ihany koa amin'izao fotoana izao. Ny hirako a de mifototra bebe kokoa amin'ny resaka fifandraisan'olon-droa, mpifankatia na mpivady a, de eo koa zany a ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka de fifandraisana amin'ny fiarahamonina eto tokantrano, eto tokantrano, eto tokantrano, zany zany no tena hoe ventesina sy voizina amin'ny hirako. Hitantsika amin'izany fa misy zavatra maromaro zany mampiavaka an'i Loïc amin'ny mozika ataony zany mihoatra ny mpanakanto sasany zay efa hitantsika ireny a, de amin'izany zavatra zany Loïc ohatran'ny hoe tiako fantarina ihany hoe manahoana zany mba amenao biographie kely ianao hoe iza moa ianao a, ny anaranao tena anaranao tokoa De taiza anao mipetraka taloha, manahoana ny zavatra mahakasika anao zany mba zaraintsika kely amin'ny mpihaino e? Anao? Loïc a, ny tena anarana feno a de Razafindrazaka Mamy Haminintsoa, teraka teny amin'ny faritra Antaninandro teny tamin'izany fotoana izany a, de nony lehibebe kely telo taona de nankeny amin'ny Cité des cadres Ivato a, de teny zany no tena hoe nihalehibe a, 10 taona angamba teny amin'ny faritra Ivato teny. De teny zany anisan'ny hoe niarahako tamin'olona maromaro a, nanao baolina be koa tamin'izany fotoana zany, de tamin'ny taona 1999 a no nanomboka nanao tarika évangélique izahay, de anisan'ny mpamorona tamin'izany moa ny tena sady mpitondra ny tarika ihany koa, de efa nahavita album anakiray tamin'izany fotoana zany, de tamin'ny taona roapo- 2010 a no nandeha irery zany ny nitondra ny anarana hoe Loïc a, de tamin'izany fotoana izany fantatra tamin'le hira hoe vitako zany sy ianao my love de ireny zany anisan'ny hoe hira nalefa voalohany, de ny fampisehoana anisan'ny goavana indrindra tamin'izany fotoana izany a de ny fampisehoana niarahana tamin'ny mpanakanto zoky maromaro teo amin'ny Coliseum izay nokarakarain'ny ety eto studio teo ambany i Jack Terry moa zany no nitondra ny eto studio hatramin'izany ka hatramin'izao de izy zany no nanasa tamin'izay fotoana izay a, de anisan'ny hoe tena fampisehoana lehibe sady anisan'ny nampitaintaina no nahafinaritra no nanao anazy satria maro tokoa ny olona tamin'izany fotoana izany, de zay zany no afaka tantaraina kely mikasika an'i Loïc. Mahakasika an'izay zavatra izay Loïc a, inona zany ny ataontsika hoe style sy genre-na mozika ataonao? Ny genre sy style ny hirako an de misy pop rock ao an, de misy soft rock, misy koa ny pop urbaine, de misy sega, de misy gitara folk be mahafinaritra be reny, reny zany ny karazan-kira ataon'i Loïc an, de ny style ndray an misy fotoana manao somary milamindamina kely an, de misy fotoana mihetsiketsika kely asiako angovongovo kely an, de zay tena hoe ampisehoana zany hoe atao mifanaraka kokoa am'le tononkira ilay rythme sy ilay mozika anaovana anazy an, de zay zany no ezahako tazomina amin'ny mozikany ataoko. Taorianan'izay resaka nataon'i Loïc zay an, ka raha misy zany fanontaniana avy any amintsika mpijery an, mahakasika an'i Loïc sy ny mahakasika ny mozikany an, de soraty eo amin'ny commentaire eo an, fa ho vakianay ny commentaire anao de ho valianay zany an, hanomezana fahafaham-po anareo rehetrarehetra mijery manaraka ny émission miaraka amin'i Loïc. Averina ihany aho fa Face à face Negocios no anaran'ity fandaharana ity. Hay miara-miasa amin'i Jack Terry kay ianao zany, mahafinaritra be zany, kopa-tanana kely ho an'i Jack Terry sy ny Ejo Studio moa zany fa mino aho fa mijery antsika ihany koa izy an. De hono aho Loïc, maninona raha asiana hira kely zany hira kelinao ahafantarana hoe inona moa le hira ataonao zany an, mba ho zaraintsika amin'ireto mpihaino ireto satria androany zany ny ataontsika hoe nanao video voalohany tsika de mba fotoana koa zany zao an entina ampahafantarana ny mpihaino hoe reto le santionany kely am'le hiranao, afaka manao an'izay tsika? Alefantsika le vitako zany ary e. Vitako zany tsoriko aminao, vitako zany ataoko anao, vitako zany tsy ankiliko irery aminao ihany koa de handray anjara za te hanana ny soa. Zay le vitako zany. Eny ary e, de asiantsika le ianao my love koa zany an, ho an'izay efa naheno moa zany de efa naheno de ho an'izay mbola tsy naheno de maheno anao androany. Ianao no my love, I love you, ianao no my love, I love you foana, ianao no my love, I love you tiako tiako, ianao no my love, I love you. Zay le santionany kely amle ianao my love sy vitako izany ary. Fanampin'izay Loic, anisan'ny zavatra mampiavaka anao ny feo anao sy ny style-na mozikanao, fa izay zany androany miaraka amin'ireto mpijery mahafinaritra ireto hoe raha ohatra ka asaina manao hiran'olona hafa ianao de hiran'iza zany no tianao atao? De ataontsika direct eto de mba henointsika eto e. Hiran'olona hafa ve? Lasa eritreritra kely tsika ary an. Manao ahoana raha ohatra hiran'i hiran'i Johary angamba ny anatin'ny lohako izao an, andramantsika kely. Vetsovetsokira. Vetsovetsokira iva iva no nentiko nitseny lay masoandro hirahira nisantarako ilay andro iray Mbolianako vetsovetso no asoloko iray. Misaotra e! Hono aho Loïc, raha ao anatin'ny iray andro ianao no afaka maka feo an'olona anankiray an, dia feo an'iza no tianao tahafina zany hoe alain-tahaka? Le feo angambany ohatran'ny sarotra be le ao anatin'ny iray andro zany ianao de hilanja feo an'olona de mety ho vizaka be an, mety tsy ho voatazona koa le izy an, mbola tsy nieritreritra an'izay aho fa raha tsy maintsy hovaliako le izy an de feo feo an'iza re zany e? Inona feo ambanimbany? Feo an'i Solo? Feo an'i Solo na feo an'i le tsy ambony be fa le reny tiako kokoa reny. Hitantsika amin'izany fa misy hiran'olona tsy eritreretinareo mihitsy hoe hirain'i Loïc fa nihirainy tamin'ny fomba mahafinaritra mihitsy izy teo dia anisan'ny nankafy angamba tsika rehetra tany an-tokantrano tany. Manaraka dia misy fanontaniana kely vetivety apetraka ihany mikasika an'izay zavatra izay Loïc. Raha ianao zany izao, resaka hafa mihitsy no tiako antenena anao a, raha ianao no super héros a, dia iza no ohatran'ny hoe super héros tianao alaina tahaka zany? Super héros splendide! Ve masque no tiako raha za. Be dia be no antony itiavako azy fa ve masque no tiako. Sady izy mandihindihy, mihetsiketsika be, dynamique be, sady souple be an, de zay angamba no hitako hoe mahafinaritra be anah. Mahafinaritra zany Loïc a, mahafinaritra be zany an. Fanontaniana manaraka hoe raha ohatra ka ianao zany an ampiara-peo amin'ny personnage-n'ny dessin animé de iza amin'ireny no tianao ampiarahana mihira? Iarahana mampiara-peo azafady. Miara-mihira amin'ny Tic et Tac ngamba no tiako a! Tic et Tac tsinona manao an'le pam pam, pam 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 pam, pam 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 pam, pam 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 pam. Mahafinaritra be! Zay zany no tiako iny raha ohatra ka satria ohatran'ny mananiany kely le feo nefany an misy zavatra Mahafinaritra be entiny le mozika ataony. Eny ary e, isaorana be dia be i Loïc nanaiky hivahintsika teto androany dia isaorana koa ianareo mpijery nanaraka ny fandaharana voalohany niarahanay mirahalahy teto dia izao averina ihany le commentaire nareo asio soratra aloha hoe face à face negocios zay vao asianareo commentaire hoe mahafinaritra be na tsara be dia iny no isarihana ho an'izay mahazo bonus avy aty amin'i Loïc. Faharoa manarakaraka an'izay Entanina isika izay olona vonona hanao tournage miaraka aminay sensibilisation amin'ny resaka fitandrovana ny tontolo iainana izy io a, ka na ankizy na tanora na lehibe a, na lahy na vavy a, de raisina an-tanan-droa hanao an'izany horonantsary fohy zany a, miaraka amin'ny miaraka aminay mpikambana zany a, de ataontsika tsara be, mahafinaritra be satria iaraha-manana moa zany le tontolo iainana, de ataontsika ze fandraisana anjara kely afaka ataontsika hampandrosoana zany tontolo iainana zany. De amin'ny talata, amin'ny talata amy sy amy 8 ora, amy 8 ora alina no mivoaka ny fisarihana ho an'izay mahazo bonus. De arao ny pejy Loïc a, aza adino manao commentaire fa amin'iny isarihana antsika. Eny ary, mandray-pianao daholo.